Ny epistily ho an'ny Galatianina. Galatianina toko voalohany. Fiarahana. Galatianina toko voalohany, ny andininy voalohany hatramin'ny fahadimy. Paoly apôstôly tsy avy tamin'olona na tamin'ny alalan'olona fa tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy sy Andriamanitra Ray izay nanangana azy tamin'ny maty, mba amin'ny rahalahy rehetra izay ato amiko mamangy ny fiangonana aty Galatia. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompontsika, izay nanolotra ny tenany noho ny fahotantsika, hanafahany antsika amin'izao miarabelona ratsy fanahy izao, araka ny sitrapon'Andriamanitra Raitsika. Ho azy anie ny voninahitra mandrakizay. Amen. Antony epistily, nilaozan'ny Galatianina ny tena filazantsara marina. Galatianina toko voalohany, ny andininy fahenina hatramin'ny fahasivy. Gaga aho, raha mifindra faingana toy izao ianareo, hiala amin'izay efa niantso anareo tamin'ny fahasoavan'i Kristy ho amin'ny filazantsara hafa, izay tsy filazantsara akory, fa saingy misy ny sasany mampitabataba anareo ka tahamadika ny filazantsarany Kristy. Fa na izahay, na anjely avy any an-danitra aza no mitory filazantsara hafa aminareo, afa-tsy izay efa notorinay taminareo, aoka ho voaoziny izy. Araka ny voalazanay fahiny, no lazaiko indray ankehitriny, raha misy olona mitory filazantsara hafa aminareo, afa-tsy izay efa noraisinareo, aoka ho voaozina izy. Fanambarana no nandraisan'ny apôstôly Paoly ny filazantsara. Galatianina toko voalohany, ny andininy 10 hatramin'ny 14. Ary ankehitriny, olona va no ilako fity, sa Andriamanitra, sa mila sitraka amin'olona aho? Raha mbola mila sitraka amin'olona aho, dia tsy mpanompon'i Kristy. Fampahafantariko anareo rahalahy, ny amin'ny filazantsara izay notoriko, fa tsy araka ny fanaon'ny olona izany. Fa izaho tsy nandray azy tamin'olona, ary tsy manampianarina aho, fa tamin'ny fanambarany Jesosy Kristy ihany. Fa efa renareo ny toetrako fahiny tamin'ny fivavahan'ny Jiosy, fa nanenjika ny fiangonan'Andriamanitra efa izay tsy izy aho, ka nandrava azy. Ary nandroso tamin'ny fivavahan'ny Jiosy mihoatra noho ny maro izay ndray miramiko eo amin'ny fireneko aho, ka fatra-pitana ny fampianarana voatolotry ny razako indrindra. Fa raha sitrak'Andriamanitra, izay nanokana ahy hatrany akibony neny ny niantso ahy tamin'ny fahasoavany, ny nampiseho ny zanany tato anatiko, mba hitoriko azy any amin'ny jentilisa, niaraka tamin'izay dia tsy naka saina tamin'ny nofo amandraha aho, ary tsy niakatra tany Jerosalema ho any amin'izay apôstôly talohako aho, fa lasa nankany Arabia, dia niverina ho any Damaskosy indray. Ary rehefa afaka 3 taona, dia niakatra tany Jerosalema hamangy any Kefasy aho, ka nitoetra tao aminy 15 andro. Nefa ny apôstôly sasany dia tsy nisy hitako afa-tsy Jakoba rahalahin'ny Tompo. Ary izay zavatra soratako aminareo, indro eo anatrehan'Andriamanitra, fa tsy mandangy aho. Rehefa afaka izany, dia tonga tany amin'ny tany Siria sy Kilikia aho, ary tsy mbola fantatry ny fiangonana ny Jodia izay ao amin'ny Kristy ny tarehiko. Fa nandre ihany izy hoe, ilay mpanenjika antsika fahiny, indro izy ankehitriny mitory ny finoana izay noravany fahiny. Ary dia nankalazany an'Andriamanitra aho.